Ajanontsika hatreo ny amin'iny fa Madagasikara kosa no hampiantrano ilay fivoriana lehibe andiany faha-16 amin'ny taona ho avy. Efa eo anatrehan'ny asa tanteraka ny fitondram-panjakana malagasy amin'izao fotoana izao ary maro ny efa vita, raha ny fanazavana nentin'ny filoham-pirenena. Tsy tokony hatahorana noho izany ny fiatrehana ity fivoriana goavana ity. Vonona amin'ny fanamby amin'ny fandraisana ny fivoriambe faha-16 ny ireo tany mampiasa ampahany na manontolo ny teny frantsay na ny frankôfônia izay hotanterahina ny volana novambra 2016 i Madagasikara, hoy ny filoha Hery Rajaonarimampianina raha nandray ny tatitra ara-teknika amin'ny fikarakarana sy ny fandraisana ity hetsika goavana ity avy amin'ny delegasionan'ny OIF izay notarihan'i Jacques Bilodeau sy Malick Sarr izay ambasadaoron'ny OIF eto amintsika izy omaly teny amin'ny lapam-panjakana Iavoloha. J'avais décidé déjà par décret la nomination du délégué général, la mise en place du Conseil national d'orientation et du Conseil scientifique. De même, bien avant ce lancement officiel des travaux préparatoires du 16e sommet, nous avons lancé les procédures requises pour des travaux de construction d'infrastructures supplémentaires, aéroportuaires, routières, pièces maîtresses pour accueillir un événement de cette envergure, tout en étant soucieux du développement futur de la grande région métropolitaine du Grand Antananarivo. Cela implique, comme vous le savez, une forte détermination du gouvernement dans la préparation du sommet. Nandray ity antontan-taratasy ity moa ny komity mpikarakara izany fivoriambe izany izay notarihan'ny filohany Hugues Ratsiferana. Tamin'izany ihany koa no nampahafantarina ity farany ny fizotry ny asa izay efa natomboka tao anatin'ny volana vitsivitsy izao. Nampahafantariny ihany koa ireo vokatsoa mety ho azon'i Madagasikara sy ny vahoaka malagasy manokana noho ny fandraisana ity hetsika goavana ity ka anisan'izany ireo fotodrafitrasa isan-karazany toy ny lalana vaovao, ny fanavaozana ny seranam-piaramanidina sy ny fanatsarana amin'ny ankapobeny ny tanàna.